Aminareo any Tompo. Amaky sy hain'ny soratra masina isika ry havana, arak'izay hita ao amin'ny Salamo 4:7 ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fanapahana ny zana-tsipika manelatra sy ny apinga sy ny sabatra ary ny fiadiana. Mamirapiratra ianao sady be voninahitra miseho avy amin'ny tendrombohitra fitona, voababo no mahery fo, reniko ny toromasony izy, ary samiakona tsy nahetsika ny tanany avokoa ny olo mahery rehetra. Noho ny teny mafy nataonao ry Andriamanitra Jakoba, dia sondritory ny kalisy sy ny soavaly. Ianao no mahatahotra, ka iza no mahajanona eo anatrehanao rehefa miseho ny fahatezeranao? Avy tany an-danitra no ampandrenesanao fitsarana, raiko tahotra ny tany kasiana, raha nitsangana hitsara Andriamanitra mba hamonjy ny mpandefitra rehetra ambonin'ny tany. Fa ny fahatezeran'ny olona hideranao tokoa, ny fahatezerana sisa dia isikinanao, mivoadia, ka efa ny voadinareo amin'i Jehovah Andriamanitrareo. Aoka izay rehetra manodidina azy hitondra fanatitra ho an'izay matahotra, manapaka ny reharehan'ny lehibe izy, sady tahotra ny mpanjakany tany. Amen. Apokalipsy 5:1 ka hatramin'ny 9. Apokalipsy 5:1 ka hatramin'ny 9 amin'ny anaran'i Jesosy. Ny amin'ny lovia 7 nisy ny loza 7 izay nentiny anjely 7 ka nahitiny tamin'ny tany. Ary hitako fa indro ny famantarana iray koa tany an-danitra, sady lehibe ny mahagaga, teny anjely 7 izay nanana ny loza 7 farany, satria ireny no enti manatanteraka ny fahatezeran'Andriamanitra. Ary nahita aho fa indro tao ranomasina fitaratra miaro afo, ary izay naharesy ka afaka tamin'ny biby dia sy ny sariny, ary isan'ny anarany dia natsangana teo amoron'ny ranomasina fitaratra, ny tanany lokangan'Andriamanitra. Ary mihira ny fihiran'ny Mosesy, mpanompon'Andriamanitra, sy ny fihiran'ny zanak'ondry izy manao hoe: lehibe sy mahatalanjona ny asanao, Tompo, amin'ny tempoly